Salamo faha-129. Fihirana fiakarana. Mafy no nampahoriany ahy hatry ny fony aho mbola tanora, eny, aoka hataon'i Israely hoe, Mafy no nampahoriany ahy hatry ny fony aho mbola tanora. Nefa tsy naharesy ahy izy. Ny mpiasa dia niasa ny lamosiko. Efa nanalava ny vavasany izy. Marina Andriamanitra. Efa nanapaka ny famatorana nataon'ny ratsy fanahy izy. Aoka ho menatra sy amboa izay rehetra mandrafy an'i Ziona, ka ho tahaky ny ahitra eo an-tampon-trano, izay malazo na dia tsy misy manokotra azy aza. Tsy misy mpijinja mameno tanana, na mpamehy amboara mameno tratra an'izany. Ka dia tsy hisy mpandalo hanao hoe, Hotahian'Andriamanitra anie ianareo. Eny, ny anaran'Andriamanitra no hitsofanay rano anareo.